Oui, mbola tsara antsika jiaby. Madagasikara, faritry Sofia. Mipody zaho magnano vidéo mikasiky DG Baba, ACM Aviation Civile, ary hilaza ny zava-misy. Zao zany ny zava-misy. Premièrement, notification décret ministériel gouvernemental no nanendry an'i DAF Brizola fa tsy conseiller d'administration ny ACM. Zany hoe zany misy zavatra tsy mety ao. Araka ny tenin'ny DAF Brizola, nangataka treizième mois Baba. Baba lasa DG ny ACM. Vao tonga un mois izy efa nangataka treizième mois ny salaire de refusé. Vao niasa 2 mois izy mbola nangataka. Zavatra tsy mety zay. De ny fahatelo, araka ny vaovao, Baba zany DG ny ACM tsy mankasitraka ireo côtier zay recruté tamin'ny 2023 ao amin'ny ACM. Côtier zay lazaiko eto eo amin'ny région rehetra ao Madagasikara, fa nisy ny recrutement kosa zanaky ny Tananarivo. Zany hoe zany ny zanaky ny Tananarivo mijanona, nefa reo natao recrutement reo nandalo sivana ara-dalàna, ka ny zavatra tiany ataony Baba zany, esorina zany i olona rehetra côtier amin'ny recrutement amin'ny ACM 2023, de soloana olon'ny Tananarivo sy amin'ny toera amin'ny sy olona avy amin'ny avy any Baba. Baba manko tsy olon'ny Tananarivo fa olo côtier koa izy, mba tsy ilazana ny place misy azy. Mampalahelo zavatra ohatran'izay. Matoa recruté 2023 jusqu'à zao c'est en ordre ary manana CV mandalo sivana, noho ny tsy fitiavany any colonel Damasy satria izy no solo. Tsy voatery hoe colonel Damasy no manao erreur, fa tsy côtier rehetra kosa recruté ary n'accepté ny ministère ny fandraisana ireo olona reo. Eto zany tsika recrutement 2023 zany, raha eo amin'ny 8000 famille zany roasina. Zany hoe zany Baba zany manao abus de pouvoir. Efa ty amiko, aminay Sampatsikilo, vao tonga un mois izy de efa nangataka treizième salaire, refusé. Nanao dossier kosa izy, mbola tsy hay le zavatra ohatran'izay. Mbola tsy vitan'izay, manao abus de pouvoir io Baba io ao amin'ny staff administratif ny ACM. Raha vao côtier eto zany, avy amin'ny province Tamatave, avy amin'ny province Majunga, avy amin'ny province Diego, Fianarantsoa, Tuleara zany tiany io Baba io ailika. C'est normal mivoaka io zavatra hoe. tsy manaiky ny DAF satria il y a deux choses tsy conseil d'administration ny ACM, tsy notification ny conseil d'administration ny ACM no nanendry ny DAF, fa décret ministériel, gouvernemental, pour ne pas dire de conneries. Zany hoe zany miankina amin'ny premier ministre vaovao zany no afaka manome notification, décret abrogé io DAF. Tsy hoe za miaro azy, fa misy zavatra tsy mety kosa ataony DAF, ataony, c'est pas DAF, DG Baba. Ary na miresaka carburant, Baba mampiasa tôbila anankiroa ho an'ny vadiny, ho azy carburant tsy mazava zay, ho an'ny staff tsy mazava. Ialana tsiny, ialana fondro, tokony jereny fanavaozana io zavatra io satria tsy midika hoe ny tolona izy ka de zay tiany atao no atao. Zavatra ohatran'ireny tsy mety. C'est pas l'administration ACM no nanendry an'ilay olona fa ministériel. Une chose, ianao vao tonga un mois, Baba, anao nangataka 13e mois. Tsy vitany anao nangataka 13e mois, anao mbola nangataka allègement, tsy haiko, volan'ny logement. Anao nangataka logement ny famillenao, ianao mbola nangataka logement koa ho an'ny ray aman-dreninao, ianao mbola nangataka logement koa mbola ho an'ny cousin-nao zay nampidirinao ao amin'ny ACM. I chauffeur-ny Baba zany mandray karama double. Ohatrany tsy mazava le resaka. Miala tsiny, miala fondro. Tsy hoe zanaky ny faritra Sofia no idiran'ny problème, fa hatreto zao le recrutement ny ao amin'ny ACM 2023 côté zany mila esorina mba hampidirana Tananarivo d'abord, de Ambatondrazaka, tsy haiko aiza. Zay olona rehetra akaiky ny Baba zany no mila ampidirina ao. Eto aho zany manao antso avo ny président ny transition, président refondation de Madagascar, jereo akaiky ty olana ty. Rehefa tsy tiana zany ny colonel Damasy hoe nanao erreur izy any am-ponja, dossier fantako izy nanao erreur ary prouvé-n'ny tribunal mihitsy hoe ty erreur transaction, fa tsy hoe le olona taloha zany, tsy Damasy, colonel Damasy DG taloha nanao recrutement, fa en général ACM nanao recrutement ny mpiasan'ny ACM côté rehetra. Zay zany ny tiany Baba zany mitady olana izy mba hoe dénigrena zany le DAF, vita passation zany, alefa tribunal, de gadraina, de reto le côté rehetra esorina. Miala tsiny kosa, tsy zay le marina hoe misy ny tolona, fa tolona zany tsy midika hoe on est comme ça. Rehefa tolona zany de apetraka zay tianareo. Non, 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 misy lalàna, misy ambaratonga ny zava-drehetra. Fa amiko, aminay, dossier maloto Baba, resaka carburant, resaka inona, efa firy milliard, firy milliard ny carburant ny ACM laniny olony Baba sy ny sisa, firy million. Zay mba tokony jerena. Ary eto manao antsoavo ny président transition zay kosa tsy manaiky, tsy manaiky, tsy côté rehetra. De nord jusqu'au sud zany recrutenao zany olon'ny Toliara esorina, Tamatave esorina, Fianarantsoa esorina, Majunga esorina, Diego esorina, de Tananarivo no avela ao, tsy mety kosa. Matoa le olona tonga ao mamelona vady aman-janaka, 8000 personnes zany no esorina. Ataovy ny sivana, ataovy ny anina fa tsy mety kosa. Inona mbola sombiny fotsiny fa sombiny fotsiny ny voaka omaly e, voaka amin'ny Facebook. Fa mbola misy hafa vao tonga un mois izy fa tonga aty amiko. Raha vao tsy réglen'ny transition une semaine aty, zay tsy manaiky. Raha nareo tazona io Baba, tazominareo fa avoakanay izy rehetra. Eto zany tsisy resaka hoe manam-pahaizana zao sy gauche droite. Ianao ve vao tonga un mois de efa mangataka 13e salaire? Vao tonga un mois anao zany carburant, vao une semaine izy fa mandany any amin'ny 60 millions de carburant zany ny lany. 15 jours, hein, 60 millions de carburant ASM. On fait quoi? On fait quoi? Resaka aviation, resaka kérosène, resaka inona. Vao mahazo fahefana kely zany DG zany de anaporitra. Zay fotsiny. Ny joroanay zany, zay tsy manaiky. Efa henonay hoe ilana vanina zany io DAF io zany, de après n'izay vao vita passation de ampidirina am-ponja izy, de esorina amizay zany reto recruté 2023 côtier rehetra, de ampidirina amizay ny Tananarivo sy ny sisa. Madagasikara hitambara. Zay zany. Ary za manao antsoavony monsieur le premier ministre. Efa azonay sampatsikilo ny numéro nao, monsieur le premier ministre. Alohan'ny andraisanao anendrenao ministre sy DG aviation, mba mangataka zay mba consultenao zay, fa raha io Baba io mijanona eo fa tsy tafatsony. Raha mbola Baba io no eo, lasa hifanimba atsika. Marina izy ny tolona, izy ne ny tolona. Sampatsikilo zany ny tolona talohan'ny Baba. Resaka Jirama, zahay ny tolona talohany. Firy tao anatin'ny conseil d'administration côtier ny gadra tsy nirarahino zareo, mbola zahay sampatsikilo no niaro namoaka ny zava-drehetra. Mba tsy tenenana ny Litabe tao amin'ny conseil d'administration Jirama, Sojabe, Tuléar, Soja, ny gadra. Iza no namoaka an'ireny? Mbola sampatsikilo. Taiza nareo Baba? Miala tsiny, miala fondro. Amintsika miteny zao, détournement de fonds mila atao audit, carburant, voiture ampiasain'ny DG firy. Mampiasa izy amin'ny famille, mampiasa amin'ny ray aman-dreny, je ne sais pas, cousin, mbola carburant-ny ASM ve miantoka ny cousin-nao andeha hanao plaisir? C'est tout. Zay zany mba hafatra anay, fa anjaran'ny fitondrana ao ambony no mijery hoe aiza no tokony hametrahana tongotra, fa ity resaka DG ty tsy mazava. Un mois vao tonga teo ve fa mangataka 13e salaire, de tsy vitan'izay tsy 13e salaire, mbola nangataka izy, c'était colonel Damasy, karaman'ny colonel Damasy mbola nangataka ampiakarina ambony ny DG talo, DG talohany ny karamany ASM, nefa tsika tokony mitsitsy. Zay zany. Raha hoe andeha hanamari-tena hoe DG ny ACM, zay tsy manao an'izay, avoakanay. Efa navoakanay ny 13e mois anao e. Fa le 13e mois, demande ny 13e mois anao tamin'ny un mois anao tonga anie mbola aty aminay e. Fa arahanay fotsiny io navoakan'ny dafy le nifamaly amin'ny vidéo omaly io no nivoaka, fa mbola talohan'izay efa avoakanay io, misy notification, signature, pressenao mihitsy ny dafy hoe comptabilité hoe mila avoakanareo ty. Voilà, toutes les conseillers, ny conseillenao rehetra zany mila mandray plus que le taloha. Zany hoe zany karamany DGNACM taloha de nenareo zao ny double. Moa ve zany zavatra zany fantatry ny président Michael amin'ny refondation? Tsy fantany zay. Ao amin'ny trésor mbola misy, en finance, ministère des finances, misy mifandray aminareo. Omena vola anao, monsieur DG, de zay mba amenao 10%. Raha tsy fantatrao, monsieur le DG Sampatsikilo, avoakanay zany izy. Efa iny izy navoakanay iny, fa tsy navoakanay amin'ny site-nay fa naparitakanay mba olona mamoaka azy. Zahay no namoaka an'iny, Sampatsikilo no namoaka an'iny i bordereau n'iny 13e mois iny, Sampatsikilo no nanaparitaka azy amin'ny compte rehetra any. Mbola avoakanay ny zavatra nataonao vao tonga un mois anao. Mbola avoakanay iny. Fampitaditsika. Za mangataka amin'ny premier ministre, esory io bandy io fa tsy mamely. Zay tsy mila jolamboto. Voilà. Mpianatra kabary avec miteny izy, miteny za tsy manao an'izao, manao an'izao. Nga elah lesy baba e, tena mivodiny lahy misy tay. Zay zany izy fa de mpitondra tenin'ny Sampatsikilo lesy ty e. Mahafantatra ny zavatra ataon'ny lahy. Elah tsy tia recrutement sy ny sisa de fampitaditsika. Zay, mankasitraka tompoko.